Ny fiainan'olona etsy tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be ny mpanakora. Hafaliana ho an'ny Filoham-pirenena no tonga manatrika anareo amin'ity androany ity. Manatrika anareo satria ho anareo vahoaka, ho anareo ankizy, ho anareo tanora, Ho antsika rehetra izao fotodrafitrasa izay atao izao. Za zao dia te mba hanontany anareo. Androany aho vao tena nahita ity biblioteka ity. Dia hozy aho aminareo hoe zao zao dia maninona? Inona zao no maharatsy an'izao? Eto dia mankasitraka manokana ny nataon'ny Ramatoa vadiko aho, Première Dame hozy nareo, satria dia izy tahaka anareo izy manao an'izany, fa izy dia loha laharana, mitarika ary tena manao ny ainy tsy ho zavatra, mametraka fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka, ho an'ny tanora, ho an'ny vehivavy, ho an'ny firenena. Ny fiainan'olona etsy tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be.